Efa manantitra ny fiarabana ho an'ny isam-baravarana tompo-kilasy tompo-vavy. Ahitana andian-drahona ny ilany andrefan'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao izay hitondra orana amin'izany faritra izany. Ny mandrafitra ny andro kosa dia mbola ny talia hatrany. Toy izao manaraka izao ny andro no vinavinaina ho amin'ny rapitso fahaenina ny volana janoary 2024. Hitoy hatrany ny orana tandrifin-drahona malefaka ny faritra avaratry Madagasikara mahazo ny faritra Sava, Diana sy Analanjorofo iny. Tahak'izay ihany koa faritra Melaky, Menabe, Amoronmania, Hotomatsiatra, Iorombe, Vadivavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Anjombona kosa ny androny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rapitso tolakandro dia saika anjombona manerana ny Madagasikara fa mety arahana orana tandrifin-drahona araha-kotrika izany any Sava, Diana, Melaky, Menabe ny faritanin'ny Fianaratsoa ary ny faritra Anosy sy Androy. Mikasika ny maripana indray dia tsy dia nisy fihetsehany firy ranoarina tamin'ny androany na ny maraina na ny hariva. Ho amin'ny rapitso maraina izao dia 4 degré ny ambany-drindra ny Vakinankaratra, ny morontsiraka Atsinanana kosa mandina ny 12 hatramin'ny 13 degré, ny morontsiraka Andrefana 14 na 15 degré Celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny tendrony avaratry Gasikara sy any amin'ny faritanin'ny Mahajanga. Ny aty amin'ny faritry ny avoantany kosa araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao dia mandina ny 13 hatramin'ny 17 degré Celsius hatrany. Raha evoaka ivelan'ny Gasikara ianao hibalika be masoandro amin'ny rapitso any Paris any. Tahak'izay koa ny Milan, Johannesburg sy Nairobi fa ny faritry Bangkok no ahitana orana malefaka. Hibalika ny masoandro amin'ny rapitso any Comores, Seychelles sy La Réunion, ahitana orana malefaka kosa indrindra ny amin'ny voamaraina sy ny amin'ny takariva ny faritry Maurice. Eny ary tompoko, dia izay indray no azonao rosoantsika ho amin'ity alina ity manome fotoananao amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko.